Ny lesona antsika androany moa zany dia lesona hidirantsika rehefa avy eo dia mikasika ny impératif sy mbola misy ihany koa karazana préposition hafa izay avec suffixe. Fa alohan'izay dia hanao an'ity resaka fizarana amin'ny famakiana sy fanaovana fandikan-teny ity isika zany eo amin'ny pejy fahafiry izy ity? Pejy faha 69, pejy faha 69 zany no misy antsika, pratiquer le texte hébreu. Ny texte eto dia nalaina avy ao amin'ny Eksodosy toko faha toko fahatelo ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahasivy. Eo amin'ny ilany ankavia eo zany dia misy vocabulaire maromaro nomeny reto amin'ny ilany reto zany. dia vakinareo tsara ilay izy dia ianaranareo zany manampy amin'ny fandikana azy rehefa avy eo zany. Inona aby ny zavatra atao amin'ny amin'ity texte andininy anankiroa ity? Ny voalohany atao zany dia fizarana fizaranareo mamaky, vakiana ilay texte ary azo atao dia vakio mafy be ilay izy. Fantatrareo fa rehefa atao mafy ny zavatra anankiray, rehefa vakiana mafy dia mipetraka ao anatin'ny saina. Faharoa dia amin'ny mot tsirairay avy dia soraty ny racine. Dia jereo ihany koa ny préfixe sy ny suffixe zany izay miaraka aminy. Fahatelo farany, ny étape fahatelo zany dia manao traduction. Asa mbola mijery an'ilay valiny any amin'ny any amin'ny corrigé aloha fa Miezaha zany mandika azy miainga avy amin'ilay racine sy ny préfixe sy ny suffixe teo sy mahazo fanampiana ihany koa nareo zany amin'ilay vocabulaire eo amin'ny ankavia eo zany. Ndao ary tsika hiaraka hamaky an'izany manomboka eo amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny andininy fahasivy ilay izy. Hovakiko miadana mba ahafahanareo rehetra manaraka azy. Aza mbola miezaka mamaky malaky be fa ny tanjontsika eto zany aloha dia mamaky azy marina, amin'ny tena voyelle marina sy ny consonne marina. Ndao àry hovakintsika manomboka amin'ny andininy fahafito atao miadana ary ny teny tsirairay izany no hovakintsika. Vayomer, Adonai, Raho, Raity, Et, Oni. Dia tadidio fa raha vao misy makef izany dia vakiana miaraka ilay izy. Etony, Ami, Asher, Bemitsrayim, Vet Tsakatam, Shamati, Mipney, Nogsiv, Nogsav azafady, Nogsav, Ki yadati et machovav. Zay zany ny andininy fahafito dia ndao ndray ary vakintsika ny andininy fahavalo. Ataoko miadana le izy amizay afaka manaraka tsara tsika sady maheno tsara ny feony. Vaered, Lehatsilo, Miyad, Mitsraim. Vakiko miadana ity satria somary lavalava dia vakiana isaky ny syllabe. Olhaloto, Olhaloto. Min haaretz ha hi el eretz tova ur hava el eretz zavat halav udvash El Mekom, Haknani. Vehahiti, Vehaomori, Vehaprizi, Vehahivi, Vehaivosi. Vita ny andininy fahavalo, miditra amin'ny andininy fahasivy farantsika izany izao. Ve'ata hinne tsakat bne Israel ba'a elai v'gam ra'iti et halachatz asher Mitsraïm Lochatsim Otam. Vitantsika ny andininy fahasivy, izany hoe tapitra eto izany ny ny anjarantsika aloha amin'ity. Ny tanjona eto moa izany dia ny mamaky, averiko indray ilay izy, vakiana dia jereo tsirairay avy ny racine, ny fototeny izany sy ny préfixe sy ny suffixe izay mety miaraka aminy dia rehefa avy eo dia adikao ilay izy miaraka amin'ny fanampiana azo avy amin'ilay dictionnaire ato amin'ny sisiny amin'ny ankavia ato izany. Misy dictionnaire misy mot marobe omeny ao izany dia jerevo ao ilay izy fa hanampy anao izany amin'ny famakiana an'izany teny izany sy fanaovana traduction.